mitondra ny fanampanazavana mahakasika ny asan'ireo komity pokotany préfet ny Mahajanga ary hazavaina ao anatin'izany fa azo ato amin'ny asany ireny ny komity pokotany ireny. Afaka manantona eny anivo ny fitsarana mbaratonga voalohany eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga ireo rehetra tsy tafiditra ao anatin'ny lisam-pifidianana taoriany ny fanavoazana izay natao farany teo. Nahazo efitrano fianarana vaovao ny ao amin'ny CEG any amin'ny commune ambanivohitra Betsako efa ampiasana ity efitrano ity raha ny fidinana fotony nataony tompon'andraikitra teny an-toerana. Omena sazy enjana ireo ivitoerana izay mbola mandefa piasa hiasa any ivelany raha ny filan-kevitry ny ministra izay nitanterana omaly. Miarabantsika rehetra ny tokantrano any tompoko lahy sy tompoko vavy amin'izao fotoana ny fampahalalam-baovao atoandro ny radio telenaka izao amin'izao andro ny zoma faharoa ambin'ny folo ny volana aprily taona 2024 manasantsika rehetra ihany koa anaraka ny antsipirim-baovao hatramin'ny farany. Ny tontolo ny tsy fandriampahalemana no isatarantsika ny vaovao amin'izao atoandro izao eny anivo ny commune ambanivohitry Belobaka. Lehilahy iray no maty teo am-pangalarana tao anatiny ity commune ambanivohitry Belobaka ity ny andro ny lakamisy faraka ambin'ny folo ny volana aprily lasa teo iny. Raha ny fanazavan'ny vahoaka dia tratra teo am-pangalarana ity olona ity ka izy maty izao. Teny toerana sitraka raron-jatovo izy ihany koa no itondra amintsika ny fanampy ny fanazavana. Lehilahy iray no maty voalaza fa teo am-pangalarana vilany tamin'ny toerana iray antsoina hoe Andrejy Fokotany Ampitolova ao anatin'ny commune ambanivohitry Belobaka ao anatin'ny district ny Mahajanga faharoa ny alakamisy faraka ambin'ny folo ny volana aprily taona 2024 tokony tamin'ny iray ora atoandro teo no nisehoany io toe-javatra io. Nanambara ireo nanatry maso sy ny tompon'andraikitra any an-toerana fa tsy fitsaram-bahoaka velively no nahazo ity lehilahy ity. Ny zavantranga tao Ampitolova omaly izy io moa zany amin'ny secteur Andrejy izay fanilany ty amin'ny Antanimalandy. Misy halatra izay tratra ambodiomby tratra tao an-trano mihitsy zany le olona mpangalatra io ary marina ito moa voafa araka ny filazany manodidina moa dia olo avy sazy zany izy io avy sazy ka rehefa tratra ambodiomby izy tokony teo amin'ny ray atoandro dia nisy moa le fitsofana sifile dia nisy ny fivoren'ny vahoaka hoe ataoko inona misy ty fitsaram-bahoaka kanefa mbola tsy mikasika azy le vahoaka dia fa taitra an'izay ngambany izy dia nalimy. Efa nalimy izy dia hitan'le vahoaka izy nalimy dia nangataka rano izy. Efa nangataka rano izy dia nomeny vahoaka reo rano. Efa nahazo rano izy dia nitolefika teo zany maty. Zay zany mba atsika rehefa maty moa izy dia niantso vahoaka reo. Niantso ny tenako moa zany niantso gendarme, niantso ny docteur, nijery an'le razana. Efa nijerena tary moa izy hita fa tsisy fitsaram-bahoaka, tsisy na dia kika raiky, tsisy na dia mangana ray tamin'ny olona maty io. Jereny docteur ny amin'ny lohany sao dia hoe misy fantsika na misy fanjaitra tsy misy. Zany hoe maty mety maty tampon'ondrotra ny faterany tampoka lalan-dranga mahafahitako azy. Dia teo moa zany nisy ny fandraisana andraikitra izay nataony olona hoe resta atao araka ny fomban-drazana moa le razana tadiavina ny fianakaviana mbola tsy hita ny andro miariva. Teo zany zay nanapa-kevitra niantso ny président TVHFB Monsieur Abdala hoe aleo le razana aterina any amin'ny morgue satria mety tsy ho fantatra zay fianakavian'ireo le maty tonga tampoka mitondra olona maro avy any mitondra fotoam-piadirana zavatra efa misy matetika zay zavatra zay ka mba hialagna amin'izay tsy fandriampahalemana hafa amin'izao zay dia niantso ny président TVHB dia nandesina amin'ny sorona manokana moa zany tonga ara-potoagna dia naterina ny morgue zany maty. Mbola eny amin'ny tranopaty eny Androva moa ny razana amin'izao fotoana izao miandry ireo fianakaviany izay mbola tsy hita ihany.
izay no zavany tao amin'ny commune ambanivohitry Belobaka tao anatiny izay tontolony tsy fandriampahalemana izay nitondra fanazavana ihany koa ny préfet ny Mahajanga Andriamatoa Laniaina Fitiavana manoloana ny fitokonana sy ny fangatahana nataony ireo eny anivony Fokotany sy ny lehiben'ny Fokotany ny komity Pokotany izay nesorona ao amin'ny distrika ny Mahajanga faharoa raha ny nambarany préfecture ny préfet ny Mahajanga dia araka ny lalàna dia azo atao ny manala ny lehiben'ny Fokotany sy ny komity Pokotany amin'ny asany nefa tsy maintsy atao ao anatin'ny fanarahana ny fanaovana izany ho rahantsika ny fanampanazavana eo amin'ny micro ny Sitraka Rarojatofo. Araka ny lalàna 7 tsipika 7 tamin'ny 7 ny volana Jolay taona 7 dia manamaritra ny asan'ny komity Pokotany sy ireo rehetra momba izany raha nambara ny préfet ny Mahajanga toy izao ary ireo voafaritra ao anatin'io lalàna io. Mangataka fanampanazavana ianareo ary hozarana ihany koa ho antsika mpiana-jaina dia voalaza ny didim-panjakana io fa azo atao tsara mihitsy ny manajanona ny komity Pokotany anankiray indrindra raha hita ny solotenam-panjakana mahefa eo amin'le toerana commune zany misy an'ilay Fokotany ny tsy mahamety anasoana an'ilay komity Pokotany io dia voalaza tsara ao amin'io didim-panjakana io fa tsy maintsy satria ny chef Fokotany rehefa avy nanaovana ny fivoriam-pokon'olona izay namoahana fifidianana nametrahana an'izay chef Fokotany zay fivoriam-pokon'olona ho za tsara mazava tsara fa tsy ho dia hiteny hoe fifidianana fa tamin'ny alalan'ny fivoriam-pokon'olona no namoahana ny komity Pokotany dia notendreny solotenam-panjakana dia ny fanajanonana anatin'ny chef Fokotany dia manao an'izay atao hoe arrêté motivé zany hoe milaza fotsiny na milaza zany le tompon'andraiky solotenam-panjakana amin'ny lalàna didim-pitondrana hoe misy antony anasorana an'le chef Fokotany io tsy voafetra hoe tsy maintsy antony ohatran'izao na hoe nangalatra na hoe nanodikodobola Pokotany na nanao fampahefana fa rehefa azon'le tompon'andraiky mpanjakana solotenam-panjakana hoe voamarina na voapirofina la didim-pitondrana ho raisiny anajanonana amin'ny asan'le chef Fokotany ary ametrahana chef Fokotany na komity Pokotany hafa efa azo atao. Zay zany ny tena ataoko hoe marina mikasika an'io fampandehanan-draharaha eny amin'ny Fokotany io. Dia averina zany rehefa misy ary io koa zany tsy voaterina voalaza koa tsy maintsy ampafantarina ny izao tontolo zao inona le inona moa le hoe arrêté motivé antony natonga an'iny tsika tany-tandalàna tany misy fanjakana afaka mampiatra an'izony rehetra ny tompon'andraikitra raha ohatra voakasika an'izay. Mba tsy hampatopo-trano mihono ny vahoaka malagasy rehetra tsy ankanavaka no antony nitondrana izao fanazavana izao raha ny voalaza hatrany. Izay no kasika an'iny fa ny tontolon'ny fifidianana solombavam-bahoaka kosa ny fa 7 ny volana May ho avy izao no hanatanterahana ny fifidianana solombavam-bahoaka eto Madagasikara. Ny fa 12 ny volana May ho avy izao ny farany fisoratana anarana sy ny fikatonany ny fisoratana anarana ao anatin'ny lisam-pifidianana misy ny fanazavana hoentin'ny secrétaire général ny préfecture ny Mahajanga manoloana ny fampidirana ny anarana ao anatin'ny lisam-pifidianana ho an'ny fifidianana solombavam-bahoaka eto Madagasikara. Azo ny olo-pirenena rehetra tsy ankanavaka atao ny manantony ny anivon'ny tribunal première instance amin'izao fotoana izao raha toa ka tsy tafiditra ao anatin'ny lisam-pifidianana ny anarany. Io no azo atao amin'izao fotoana efa niverena ny lisam-pifidianana eny anivon'ny tompon'andraikitra izao raha nalefa teny anivon'ny Fokotany na marinana ny anarany. Io kosa no nambara ny solotena ny Seny. Ny fandefasana an'ireo lisam-pifidianana Fonjomaiky teny anivon'ny Fokotany mba ho tsiria ny olo-pirenena anamarinana hoe tafiditra ao anaty ve sa tsy tafiditra ny anarany dia ankehitriny efa tavaverina eny anivon'ny SID na ny
ny centre informatique de district daholo ireny kane reny ary mamaraparana ny saisine izy aoriana kelin'izay mety amin'ny herinandro ambony io dia hoaravina na ho campilena any amin'ny CENI central ny liste électorale ary manao ny impression an'io liste électorale io amin'izay ny CENI central sy ny impression ny carte d'électeur vaovao hoan'ireo mpifidy vaovao vao nampidirina tao anatin'ny liste électorale ny anarany. Ny fahadimy-ambinifolo ny volana May taona 2024 kosa no mikatona amin'ny fomba ofisialy io lisy mpifidianana io ary ireo rehetra tafiditra ao anatin'izay ihany no afaka mandray anjara amin'ny fifidianana rehetra mifandimby. Zay mikasika ny fifidianana solombavam-bahoaka eto Madagasikara. Fa ny tontolo ny fampandrosoana sy ny fotodrafitrasa kosa dia mbola manohy ny asany zareo tompon'andraikitra ao anatin'ny mpanatanteraka ny FDL na ny Fonds de développement local ho an'ny faritra Boeny. Misy ihany koa ny fanomezana ny fotodrafitrasa ho an'ny mponina ao amin'ny distrika ny Mahajanga faharoa. Mbola mitohy araka izany ny asa sy ny fanatanterahana ny fotodrafitrasa ho an'ny tompon'andraikitra ny FDL ho an'ny faritra Boeny. Teny toerana Aldo Rakotoarlala. Efitrano fianarana miisa 3, fitaovana ao anatiny toy ny seza sy ny latabatra miisa 70 izay mitsinjara 30 isaky ny efitrano, miaraka amin'izay ny boky sy ny fitaovana hafa. Hita ihany koa ny toeram-pidiovana sy ny toerana fahazoana rano fisotro madio. Ireo rehetra ireo no napetraka ao amin'ny CG Bekinina Betsako amin'ny alalan'ny FDL na ny Fonds de développement local. Teny antoerana ny tompon'andraikitra ny tolakandro ny alakamisy faraka amin'ny 10 volana avril nijery ny fahavitany ny asa rehetra. Ny sekoly izay jerentsika dia iray amin'ireo sekoly enina ambin'ny folo ato anatin'ny faritra Boeny. Mitovy avokoa izy ireo ahitana borne fontaine, ahitana toilette ary indrindra moa ity sekoly ity dia sekoly manara-penitra araka ny vina ny filohan'ny République. Dia milaza an'ilay hoe sekoly manara-penitra ho an'ny rehetra, éducation pour tous. Dia eto moa zany ny talensekoly eto koa ny ben'ny tanàna marianay fa ity sekoly ity dia tsy hoe avy any amin'ny ministera no miteny hoe eto naorina sekoly fa ry zareo taty amin'ny commune Betsako no namaritra hoe sekoly ny tianay ary ariny toerana asianay azy. Dia hitanareo tsara amin'izao fahadiovana sy fitandremana ny ato-tsekoly izao fa misy tsara ny appropriation any bénéficiaire satria zany mahatsapa zareo fa amin'ny zareo ilay sekoly dia ataony fikojakojana azy. Izay koa eo andaniny fotodrafitrasa rehetra izay nataonay dia tena niezahana mihitsy ny ametraka ny comité d'entretien na ny komity misahana ny fikolokona sy fikojakojana. Tombony ho an'ny mpianatra rehetra ao amin'ny commune rurale Betsako ny fahavitana izao fotodrafitrasa izao, hoy ny talelefitra misahana ny sekoly sy ny ben'ny tanàna ny commune ambanivohitra Betsako. Izay mpampianatra ato amin'ny CG Betsako tena faly dia faly tokoa amin'ny fanomezan'ny ministera sy ny ireo amin'ny ministera ny atotany anty fotodrafitrasa izay tena mahafapo anay. Raha ny anay teto taloha zany tegna nisy olana betsaka mihitsy ny zararoa zany école teto agny Betsako 6e 5e 3e 4e natao aty amin'ny 2 kilomètres. Izy eo zany efa vita eto ny trano voavaha ny olana anay. Ankafaliana tegna feno fifaliana mihitsy zany no isoranay ny filoham-pirenena miaraka ministère zay niahy anay tena afapo zahay ny fikojakojana tegna manao azy mihitsy zay eo. Ny mpianatra miaraka ny mpampianatra indrindra ny fokon'olona dia mandray anjara. Fisorana ho anareo izay mpamatsy sy ireo mpikarakarana ty amin'ny chef d'antenne ao amin'ny FDL Mahajanga izay namola vola niaraka taminay ato anivon'ny commune na zone izay fotodrafitrasa izao aty anivon'ny commune aty fa fisorana be dia be zany apetrakana aminareo mahakasika izay fagnelagnelagna nataon'ny FDL sy ny famatsimbola ny nataon'ny coopération allemand izay na zone ity fotodrafitrasa izay mesinezina be hito anivon'ity commune izay anarany zanakanay ato anatin'ny commune Betsako natao hito amin'ny terrain CG. Misy ny fipetranapetraka ahafahan'ny commune misitraka ny fotodrafitrasa amin'ny alalan'ny FDL toy izao. Ao antsika commune ra Madagasikara dia
efa zahoana zany an'izao fototsavasy zao dia misy fepetra efa fantatsika ihany fa avy eketo fepetra voalohany dia mifanaovana amin'ny teti-bola fototra isa-taona avozy izy io dia mandalo ao amin'ireo délégation en conseil zany ny faharoa dia ny fananana ny atao hoe compte administratif ihany koa zay tsy maintsy mandalo any amin'ny sotena fanjakana toy ny district ary ny fahatelo ho an'ny commune ambanivohitra toy ny Betsako dia ny fananana an'ireo atao hoe trésorier communal zay tendrena avy any ministère ny vola sy ny teti-bola ka ny afatra antsika commune rehetra dia isa-taontsika dia tokony andefa ireo antota taratasy zany zay averiko fa teti-bola fototra ho an'ny taona itsahana ny compte ho an'ny taona efa vita ary fananana andreo trésorier communal zay tsy maintsy tendrena avy any ministère ary amin'ny zao fotoana zao dia angatahana any koa tsika rehetra entanina mba hanao ny tatitra zany an'izay fa matsim-bola zay nomena avy aty amin'ny ministère ny atanty misy raim-pana reny tatitra reny dia antoko ihany koa zany ahafahana misitraka ny famatsim-bola rehetra zay omeny ministère antany fisiraim-pana zay ihany nalany FDL ka ho atsika zay mbola tsy nahavita ny tatitra ny asa vita teny aloha dia entanina tsika rehetra fa tsy maintsy zany hojerevana manokana ny fisireny tatitra iny zay vao mahazo ny famatsim-bola manaraka indray ireo commune ireny miisa hatrany amin'ny 40 ireo fotodrafitrasa napetraka ary efa vita tanteraka atao anatin'ny faritra Boeny raha ny fanambarana nataony tompona andraikitra trano nandritra ny fidenany fotony tany Betsako io. mandray vahiny fotoana ny fampalalam-baovao amin'izao atoandro izao vahiny zay efa tsy zovina ny maro ahitantsika DJ Schneider de Madagascar e ihany koa mpanakanto manana ny maizy azy Justin Kabosy izay fantatry ny poniny Mahajanga hisolotena ny restaurant Julera eny amin'ny ex Baranene izy rola amin'ny ity fotoana ny fampalalam-baovao ity miaraba anareo tonga soeto amin'ny fotoana ny fampalalam-baovao. Ya voalohany teny aloha miaraba antsika rehetra mijery vaovao amin'ity atoandro ity dia miaraba ny namana Willy ihany koa mpanao gazety amin'ity atoandro ity miaraba ny ireo namana technicien ny fahita lavitra ny RTN dia miaraba ny mpakafy koa mijery vaovao amin'ity atoandro ity. Cabaret enlève izany no tanterahana ao amin'ny Julera ex Baranene amin'ny ity farany herinandro ity satria isaky ny farany herinandro tahaka izao efa ianao no andrasan'olo eto amin'ny fahita lavitra DJ Schneider de Madagascar inona no tsara ho fantatra amin'ity Cabaret enlève ity. Alohan'ny amaliko teny Willy zay voalohany indrindra zay eto manano azafady amin'olobe amin'ny tanàna ray aman-dreny amin'ny tanàna na tanàna masoandro amin'ny tanàna donc elana tsina nareo client amin'ny samedi donc ny zavatra kely ny tsy nety tao fa zavatra mety tsy nety zay ny afaka intsy foana anareo ray aman-dreny be amin'ny tanàna nareo zoko be amin'ny tanàna andefasanareo filazana zay ty amin'ny fahita lavitra eto hoe bara am'zao bara misokatra am'zao bara mihidy safe zay tsisy zavatra eniny mihitsy amin'ny tanàna ty fotony izo velitenanay tsy mety anaovanay blagy zay mba mangataka aminareo ray aman-dreny be amin'ny tanàna ho zao teo iny zay ty baka teraka anatin'ny valanomby tsy manalava korana zay fa foifoinay kely foana anareo ray aman-dreny andefasy filazana zay eto io zay nanisan'io velitenany tena tsy afaka robatina maro atsika client amin'ny samedi zay wow elany atsiny tompoko nareo ray aman-dreny amin'ny tanàna mba andefasanareo filazana zay ty hoe bara am'zao bara misokatra am'zao bara ny mihidy manjary sans concentration reo client reo tonga ao na chauffeur-ny bajaj miasa aloha miasa matinaly na nzay eo anatin'ny Julera koa miasa alohany koa safe tebiteby atsika voakany Majunga hoe aiza ny fialam-boly tokony andehananay basy am'zao ty de amaliko teny Willy teo nzay miaraka amin'ny Justin Kabosy ny androany atsika Cabaret enlève isorana atsika tonga marobe namonjy an'ireny Cabaret-ny groupe Michael tamin'ny farany herinandro teo fa manafla tena nanao fona azy mihitsy zay mihezaka reo artiste ny Majunga maro olo mikorana amin'ny lalana any Schneider ty amin'ny lancé artiste ny Majunga eto tanànana be zao avako nareo tsy maintsy pouseko zay ny mahatonga anakay nangalany Justin Kabosy izy io vadibadika atsika eto ny atsika eto tahina fa nen'olo any tsy omeny donc niany atsika miaraka amin'ny Justin Kabosy manomboka amin'ny enina Cabaret ataony 18h mihitsy am'zay nareo afapo mitsara mihitsy hoe 18h katraiza ny farany fetitsika mahatonga zay manao Cabaret en 18h so anatin'ny ambiance manonga
tapaka sentimandreo misy problème ndray sécurité ny mpitandry filaminana raha ohatra misy zavatra tsy mety tompoko misy mpitandry filaminana aminay ao azo fampiresana azo antanina hoe inona zavatra tsy mety mahatonga atsika client jiaby tamin'ny sabotsy niasa aloha ny tebotebo hoe inona zavatra ohatra nireny sniper fa anareo olobe ny tanàna mba invitenay mba andefa filazana amin'ny tele eto hoe am'izao bara misokatra am'izao bara ny mihidy ya eto ihany ko Justin Kabosy cabaret en lève no atao androany ahoana ny fahavononana ahoana ny ekipa am'izao fotoana izao magnano akoraby isika aby agnaty tragno agny isaky tragno any akoraby isika agnaby agny mbola tsara anao zokonakay ariva zany tsika miaraka amin'ny Justin Kabosy ao amin'ny Zilira mozy teo Zilira Baranene ex Baranene zany hoe amin'ny tanàna zany le fety zany le fiomanana zany rango omaly efa niomana musicien complet ao répétition fa mipetrapetraka tsindriko eto koa zany fa ny sono tsika zany miaraka amin'ny sono Erika zany tsika androany sono vazana be araka amin'le koranantsika tanora mbola vaovao mbola zay zany nenokatra an'le sono zany androany karaha zay le hira tena hafantarana Justin Kabosy reny ve ho hita ao sa yawa le hira afaty surtout le hira afantarany tsara rano sy mahavoky sy andivindy sy ambondrona anakay zany miaraka amin'ny saute masiny tariny tokoa moa foky tany manga koa nisan'ny nabenay ho hitatsika ao jiaby ohatrany hoe ribotry korondra mekapoky mbola kidy avao fa loky hitatsika ao jiaby zany regny ndry string mivendraky ry kaya zany aby moa ko hiratsika talotaloha efa tany tamin'ny 2003 tany fa ovazona amitsika jiaby eo zany izy zany hoe misy le karazany le fety zany moa zany ohatran'ny fataoko zany zaraiko roa mihitsy zany le fety am'le nareo am'le miga am'le client migiagiaka misotrosotro iny apréveko vazo miteny aloha zany reo anisan'ny zany reo botrikoroandra mekapoky tenako aminao rehefa reo am'zay zany somary fahitako zany fa tena tokony fahisoma le ambiansy fandodo amy Kabosy am'zay tsika pare am'zay tsika am'le Justin Kabosy atsika zany io misy hoe folaka zato zay zokobe abokanay ao ariva ya fanetanana farany DJ Sniper ahoana ny vitipidirana ny boisson ny tsakitsaky sy ny resaka sécurité sy toerana ametrahana ny fiara zany hoe ny vidipidirantsika 0 ariary tsy misy vidipidirana atsika fa bojo tsika Majunga ty moa raha manana prix d'entrée matetiky mety miasa aloha hoe vide boisson zay ndena prix d'entrée mety miasa aloha tsika tsisy prix d'entrée niany sécurité tsika efa hitatsika mpitandry filaminana niany efa hitatsika io mpitandry filaminana zay mizaka ihany miara-miasa mpitandry filaminana afatsika mba ilamina ny tanàna Majanga de isora koa mpitandry filaminana koa nisany manao tsy zavatra koa manao reo asandreo ihany koa fantsika eo donc zay fa manano garantie ro volana sikafany ateo tsara natany isy olo voyentake zay manara-dalana tsara mihitsy eo de isoranay nareo mpakafian'zay Gilira zay de azadino niany boisson bien glacé Willy so de no migiaka izy mandoa disqualifié fa tsy zay tsony zay niany rendez-vous miaraka amin'ny Justin Kabosy izy io artiste atsika zanaka Majunga zay tsy analava korana ny am'ty nareo mitongava maro fa zay moka rehefa manentana karaha ty zay ty manentana miteny marina fa tsy andeha nentana andeha vandivandy amin'olo Majunga raha vao vandesanao ndraiky izy vandesanao marandray tsy matoky anao donc zay manazavatra fo normaly tena isorako Mikael tamin'ny farany herinandro tena niasa manafinaka azy isaka 3h du matin makasitraka aminazy mandeha lavitra izy amin'ny asanazy fa mozika moko ty andreny ohatran'izany koa ny Justin Kabosy tsy ambelany Kabosy nazy io ariva de azadino misy interprétation io zany hoe anatsika makafy andrenirany Dinez chaîne i Boy Black misy interprétation fa tsy hoe tsika hoe mirany Justin Kabosy de nahiranazy jiaby izy manao hiranazy jiaby fa misy ihany koa ndreo interprétation ho an'ny mpakafy Sniper mpanentana ihany anatin'izay etsika ny cabaret manomboka amin'ny enina amin'ny 10 sasany zany efa manambomboatra 6h fa midemary cabaret 18h30 ny tena marina fa midemary cabaret tsika elantsika am'le hoe am'zao rave hoe atao mety tomboka bonheur mihitsy izy ho an'ny tsika jiaby mpakafy vendredi ny androany samedi tsika miaraka amin'ny Dadele Kamboro samedi 20 avril tsika miaraka amin'ny Général Degré paka sy lindindy paka tsika repos any faritra pitsipitsika miaraka amin'ny David tsika miaraka amin'ny Sniper any faritra pitsipitsika mivavany Boeny so de tsy hitatsika hoe ay mapitsipitsika io any fokotany mivavany Boeny any mora fianikingana tsika lundi de paka tongava jiaby tsika niany miaraka amin'ny Justin Kabosy isoratsika DJ Sniper de Madagascar sy Justin Kabosy zay nitondra teniny bara restaurant Gilera ex Baranene amin'ny 1h zany ny fotoana ho an'ny poniny Mahajanga mankasitraka anareo ny safidy
mifidy ity fahita lavitra ity misaotra ny Willy misaotra ny budget reny koa toizantsika ny vaovao fa milohan'izay vakina amintsika vetivety ny filazana izay voaray amin'izao fotoana ny fampalalam-baovao izao ilazana sika rehetra eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga izay nahita carte bancaire mavomavo izay latsaka atao anatin'ny bajaj teo anelanelany Majunga be ny abattoir Fokotany Manga ary ihany koa ateny Mabibokely ka ilazana isika rehetra mba hanatitra izany raha ohatra ka mahita i carte bancaire io na iantso ny laran'ny telefôna 033 68 627 84 na 032 52 076 10 tsara ny manamarika fa tsy misy ny arakaraka ao anatiny izay na ihany koa anatitra azy eny amin'ny toerana misy ny foibe ny RTN ety tsara mandroso ambony tsara ny manamarika fa omena valisoa ianareo izay mahita izay carte bancaire izay misy ihany koa ny filazana ao amin'ny teknisiana ao ambadika ao aratsika vetivety aloha amin'ny alalehibe no ilazana ianareo fa ny avy-malalanay Aosy Tombozara Stefano Marcelus Di Stefa dia natsony iray ody any amin'ny rehefa ny vahiny 20 taona teto tany manao ny filazana ny reine Tombozara Marcelin izay gendarme retraité ny reniny Rasoanjara Marie Laurence ny retapo aminy Anisette izay any Mayotte Dolpha Exane izay miasa amin'ny Refco Jasmine Elodie Oderline Philemone ary ny vadiny Pati namela manany tena sikamboty iray ary ny razana dia retatory ao amin'ny tranony Marvato Abattoir eo ambany garage Sanatany ka hiala rahampitso izay hoentina ody any tanindrazana ankerika Antsoi koa mbola ilana tsino an'ireo izay tsy tratranso noho ny afelondrano be loatra hoy ny fianakaviana amin'ny alalehibe no ampandrenesana antsika avana sy tapaka rehetra fa natsony iray ody any aminy Razafin-Drambao Pierre dit Papa Pierre izay chef mécanicien tao amin'ny Sotema teo aloha rehefa ny vahiny 12 taona teto tany manao ny filazana dia ny vadiny Rasoarneve Celestine ireo zanany Andriana Tenaina Tolo-Janahary Pierrot Andria Tahin-Janahary Jean-Pierre Raory Nirina Jeanne Pierrette ny razana dia ndrasana ao an-tranony ao Tsararano eo ampitany trano président Fokotany koa ity ny solo fampandrenesana ho an'ireo izay tsy tratsanso noho ny afenondrano be loatra mandray vahiny faharoa ny fotoana ny fampalalam-baovao amin'izao atoandro izao ahitantsika Mikael Sehouna Ambiance mpanakanto izay efa fantatry ny tampo-tanàna ny Mahajanga sy eto Madagasikara eto ihany koa ahitantsika Ramatoa Saima izay anisany ihany koa namany resadresaka amintsika ao anatiny ity androany ity ny fanokafana ny super ami izay ivitoerana ihany koa fanalana etaeta eto tampo-tanàna ny Mahajanga eny amin'ny Fokotany ny Antany Masaja no tana izay rehetra izay miarabanareo roa aloha tonga soa eto amin'ny fotoana ny fampalalam-baovao miarabanao namagna Willy miarabantsika zay fanatiky ny RTN mahita zay amin'izao fotoagna ndraiky mitandregna amin'ny radio Mantsanga ty mino somatoky izay fa zava-baovao no entinao ho an'ny mponiny Mahajanga amin'izao fotoana izao Mikael Sehouna Ambiance inona ny vaovao azo ambara ho an'ny tompony ho an'ny mponina izay manaraka antsika amin'izao fotoana izao atsika Majunga ty raha vao misy raha vaovao be mbola agnatin'ny sachet mihitsy izy io bar super ami mety maro atsika magnontany aiza koa ty satria bar zio fa Majunga fa karaha felika bazary mitsiro koa ke izy ty raiky ty tsy bar ordinaire fa un peu classe ozony vazaha dikan'izay raha tsakitsaky koe koragna atsika resaka tsaky tsy izy io tsy tsaky sy hitatsika mibara jiaby amin'ny sisisisy rehefa tsaky hafa mihitsy eo dikan'izay raha klasy andraisagna atsika oke bar super ami io izy io mirotiny Villa Befleur izy io Antany Masaja izy io raha anao baka amin'ny Esige amin'ny Tsararano aty gauche-nao izy baka aty anao raha anao baka amin'ny bazary Antany Masaja ambony agny à droite-nao izy zay de izy io le 20 ouverture an'izy io le 20 ke ninay karazany raha tsy alohaloha zegny tegna dianay eto ampafantatra amin'ny aloha fa mbola misy publicité ndeha hoe agnazavantsika tsara be aiza tsara be les places ke anareo am'izio miomana tsara fa misy raha vaovao be zahay groupe Mikael izay volagninao teo hoe Sehouna Ambiance ampanjaka antsokantsiva raha aketo antagnano tompony zahay ny agnano ouverture amin'ny dateny le 20 avril io mireko eto fa raha jiaby mbola gratuit
Saima no anampinao ny voalaza ny mpanakanto Mikael Sehouna ambiance teo zay mikasika ny fanokafana ny bara super ami eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga. Ya miaraba antsika rehetra any tokantrano dia miaraba anao namana Willy. Anampiko kely an'izay le place zany raha avy aty amin'ny Befleur de côté gauche fa raha avy aty bazary tany Masaja de côté droite. Ya ahoana misy ve ny fampisehoana ho ataonao amin'ny faharoapolo ny volana avril io sa pikarakara foana mijanao pikarakara? Matoa mavaka aketo an-tegna de zahay groupe Mikael no anafagna ao amin'ny le 20 avril ke cabaret zay ragna aminay izy io misy mandefa tsaho agny sono zegny hoe fa mitongavanao riva somary mangalatra départ kely eto fa ny programmenay riva tsy diso anjara tsika agnatin'ny weekend ty fa misoma zay nareo zay tia hay place misy zahay ambara terrasse ao zay ke anareo zay magnely tsao resaka sono zegny hoe mitongavanao riva fa mahita karakory impact tsara sono matériel ampiasan'ny Mikael groupe Mikael ndraiky technicien nazy ndraiky lumière complet raha jiaby complet ke afaka tonga atsika riva amin'ny terrasse Ambalavola ke le programme tsika le 20 io zay au grand complet ao amin'io commence 20h izy io jusqu'à zay ravagna atsika io fa izy koa ambiance monko atsika Majunga zay tia raha vao ke tonga valohaloha fa mafana ambiance aminazy io raha jiaby mbola vaovao mbola magnitra aby le 20 io atsika magnano ouverture mbola misachet mbola agnatin'ny sachet fa nitanana farany ho an'ny Saima ya manentana atsika voakany Majunga jiaby surtout le jirany tany Masaja reny mitongava atsika jiaby mbola anaty sachet ozy namana i Mikael teo mitongava atsika jiaby ouverture amin'ny le 20 avril à partir de 20h tongava atsika jiaby i misy adiny kely i tsakitsakitsika tena miavaka misy brochette ao misy poulet poisson grillé boisson tsika bien glacé ya hisoratsika ry zareo nisolo tena ny bara super ami eny amin'ny fokotany antany Masaja eny amin'ny croisement ny Befleur no ahitana zany ny faharoapolo ny volana avril ho avy izao no iarahantsika miaraka amin'ny groupe Mikael Sehouna ambiance eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga no hanatanterahana izay rehetra izay isoranay ianareo nahitana ny mpanakanto Mikael Sehouna ambiance e ihany koa Saima zay ny vahiny teto amin'ny fotoana ny fampalalam-bavao mankasitraka anareo tompoko mankasitraka Willy merci tsika jiaby toizatsika ny fotoana ny fampalalam-bavao amin'ity atoandro ity anisan'ny candidat solombavam-bahoaka ato amin'ny district ny Mahajanga voalohany i Andriamatoa Asi izay filohan'ny fikambanana na TGBM eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga nazo fanasana tamin'ny ponina teny Tanambasoatema sy teny Tsararano Anosikely ity filohan'ny fikambanana TGBM ity hiatrika ny fety sy ny fampiarabana tratran'ny taona hoaratsika ny fanampanazavana iarahantsika amin'ny ANC Rasmandimby nidina ifotony teto amin'ny fokotany ny Tanambasoatema Andriamatoa Asi ilay lehilahy mpanao asa soa no sady filoham-panorona ny fikambanana Tanora Gasiny Boeny miaradia tonga nanome voninahitra ny lanonana fifamparabana tratra ny taona vaovao ho an'ny fikambanany Vohilakatra avy ao amin'ny distrika ny Vohipendro. Andriamatoa Asi nahazo fanasana manokana avy amin'io fikambanana io nisy ny fitsenana azy tamin'ny fomba manetriketrika zay natao ny fikambanana Vohilakatra avy ao amin'ny distrika ny Vohipendro tamin'izany fotoana izany. Ny fikambanany Vohilakatra avy ao amin'ny distrika ny Vohipendro nanaterany Andriamatoa Asi fitaovana ilaina rehefa amin'ny raharaha sosialy nahazo vilany be roa, so roa ary nahazo koveta roa ihany koa toy n'ireo fikambanana hafa.
natolotra nandritry nyity lanonana fifamparabana tratra ny taona ity ireo fitaovana rehetra ireo satria ny fikambananareo tsy ataonay zanakakala hafa ny fikambananareo tsy ataonay ny ankilabao sanatrehan'izany fa mba nisany fikambanana koa mba manakaja mba manakasana ary fikambanana ara-dalàna ka dikan'izay rehefa ara-dalàna zay mitovy amin'ny fikambanana rehetra zay fikambanana andehananay ka tonga ma zany izay nandroany nanatitra ny anjaranareo satria mahazanaka anareo anakay zay misy ny anjaranareo zany aty avy aminay ka tonga izahay nanatitra ny fitaovana madinidinika ho an'ny fikambanantsikato ho ampiasaina amin'ny resaka sosialy engany ho raritsika mba mizavatra tsara no ampiasantsika anazy io fa tsy akory sagnatriany vava amin'ny zavatra ratsy arangatagna izy io mba ho maty halohan'ny vatategnantsika no mampiasa azy dia misaotra betsaka mifandraisana ary mbola ialantsiny koa amin'ny fahatarana satria moa zahay izao manenjika fikambanana 10 isan'andro mbola lava be zany ny dia dia zay zany natarakely anay io ka ialanatsiny aminareo ray aman-dreny sy mikambana rehetrarehetra ka dia misaotra betsaka tompoko fa faly zahay manana anareo manana havana manana ray aman-dreny manampy manoana amin'izay fikasany zanakanareo zay tsy ho voavidy zay tsy ho voavaly zay fa engany ny Andriamanitra hamaly azy fa nazany kosa hiezaka ny zanakanareo mba maly misy soa ny valy babena dia misaotra betsaka vonona ny anampy isan'ireo fikambanana zay efa miaradia amin'ny Andriamatoa Asi ny mpikambana avy ao amin'ny Vohilakatra distrika ny Vohipendro babo tanteraka amin'ny fomba fiasany Andriamatoa Asi izy ireo amin'izao fotoana misaotra betsaka rô président Asi eny kazy eny moninaitsy anao mba ho tonga amin'ny tanjona tsatsarinao zay angatainay zanavilakatra sy zay zanavilakatra vao fa zay rehetra nanaovanao soa zay da mitovy amin'izay daholo sy mahay miresaka tompo voarainay natolotrao engany Andriamanitra gnamaly mivitanao momba anay taoriny io dia niona mivantana tamin'ny fikambanany Seriny avy ao amin'ny distrika ny Vangaindrano indray ity lehilahy fantatra amin'ny fanaovana asa soa ity zany hoe ahitana n'ireo telotroky Zafimananga ao amin'ny fokotany ny Tsararano Anosikely fionana fanondroany izao natao izao satria raha tsy ahivona dia efa nisy ny fionana tamin'ity fikambanany Seriny telotroky ny Zafimananga ao amin'ny fokotany ny Tsararano Anosikely ity tamin'izay fotoana izay dia nisy ny fanaterana omby izao fionana fanondroany izao kosa dia nandinina manokana ny fotoana anaterana ny fitaovana ho an'ity fikambanana ity tapakary fa amin'ny volana Mey io no anatanterahana izany ny tontolo ny kanto sy ny famoronana kosa dia manana zo ireo olona mpamorona ny mpamorokira raha ny eto ataptanana ny Mahajanga sy manerana ny Madagasikara raha ny nambarany OMDA araka izany dia tsy maintsy maka ny fahazahoan-dalana na mandalo eny amin'ny OMDA eto ataptanana ny Mahajanga ireo mpikarakara etsika ny mpanakanto vao afaka manatanteraka izany raha ny fanazavana voaray zava-misy nefa dia saika adinodino ireo mpikarakara ny lanonana sy ny mpikarakara ny etsika ny fandalovana eny amin'ny OMDA eto ataptanana ny Mahajanga ny fanampanazavana iarahantsika amin'ny Anisy Rasimadimby tsy maintsy mandoa ampahambola ao amin'ny OMDA ny mpikarakara ny lanonana ireo olona zay aka ny ireny mpanakanto anatanteraka fampisehoana ireny raha ny fanazavana voaray avy amin'ny tompon'andraikitry ny OMDA eto Mahajanga tafiditra ao anatin'ny fanarahana ny lalàna mifehy ny zo arabola ho an'ireo mpanoratra izany rehetra izany raha misy ny mpikarakara lanonana maka mpanakanto iray dia misy ny vola aloha eo anivony OMDA mitondra fanazavana ny chef de service ny OMDA eto amin'ny faritany ny Mahajanga ny organisateur ny fanaraka amin'ilay artiste iny zany amin'ny mampihirany le artiste fa le organisateur koa nefa tsy maintsy manantona ny OMDA ary mandovola amin'ny OMDA indray zany amin'ny mahampamorona an'le artiste andray ohatra anankiray tsika mba moramora ny fanazavana azy
raha misy association anankiray ohatra maka ninasy mifanaraka fanao spectacle dia ny vola zay alohan'ny organisateur amin'ny ninasy dia ifampizarany izy tarika rehetrarehetra fa ilay vola zay alohan'ny organisateur amin'ny omda kosa dia ho an'ny mpamorona ary fatatsika fa ny ankamaroaniran'ny ninasy dia Pierrot Matatana no mamorona azy dia iny vola meny organisateur ny omda zany dia any amin'ny Pierrot Matatana fa tsy amin'ilay artiste ninasy moa nolaisitsika ohatra teo ary zay mahatonga hoe raha ohatra ka ny artiste anankiray ohatra hoe manao spectacle ninasy ohatra indraindray mirotsaka ny ambiance dia anao hiran'ny Melky izy anao hiran'ny Shila izy anao hiran'ny Black Nadia izy dia le vola nomeny organisateur ny omdainy dia misy mandeha amin'ny Black Nadia misy mandeha amin'ny Shila misy mandeha any amin'ny Pierrot Matatana arakaraka ny hira rehetrarehetra zay nampiasana tamin'izy io dia mety antantsika hoe ahoana ny fomba famantarana an'izay rehefa tonga manao fifanarahana ato amin'ny omdany ny organisateur anankiray dia omena fiche conductrice dia soratan'ilay chef de groupe ao anatin'iny daholo zany ny répertoire rehetrarehetra zany hoe ny hira rehetrarehetra zay ataony mandritra ny fampisehoana dia iny zany no amantarana hoe reto daholo ny tompon'le hira zay nampiasaina tao mitovy amin'izay ihany koa misy ny vola tsy maintsy aloha ho an'ireo zay mitazona n'ireny sonorisation ireny ny ainao manjery ireo mpitantana bara ireo hôtely lehibe ahitana n'ireny fahitalavitra ireny ny ao anatiny tsy maintsy mandoa vola eo anivony omda ihany koa izy ireo raha ny fanazavany tompon'andraikitra ny mpamorona no manome alalana ny omda hisolo tena azy satria izy mety mipetraka eo amin'ny toerana anankiray nefa ny sanganasany miparitaka manerana n'izao tontolo izao amin'ireny toerana rehetrarehetra reny nefa misy mpiara-miasa amin'ny omda hatrany andafy ara fa tsy omda moa ny anarany fa SACEM zay société d'auteur miara-miasa amin'ny omda ny omda zany rehefa nahazo an'izay fahefana zay dia izy no mitaky an'izay droit d'auteur zay eo amin'ny toerany artiste satria ny sanganasanao zany rehefa mparitaka dia azon'olona rehetrarehetra ampiasaina fa tsy mahay maim-pony io fa misy vola tokony aloha dia zay no mahatonga hoe rehefa misy anao spectacle dia ny organisateur manantona ny omda dia sahala amin'izay koa reny bara raha vao misy sonorisation na orchestre io anaovana live na sonorisation dia manao contrat amin'ny omda ary mangataka lalana ary manaiky fa handoa tambiny amin'ny omda dia sahala amin'izay koa ny hôtely lehibe rehetrarehetra misy télé any anatin'ny chambre reo dia manana contrat amin'ny omda ny boîte de nuit moa fa tsy resahana tsony ny radio sy ny télé dia sahala amin'izay zany le fepetra mahakasika ny zo arabola marina fa ny mpanoratra na ihany koa ireo mpamorokira no mikambana eo anivony omda eo indrindra no hipetrahan'ilay zo arabola zay azo nomeny mpanoratra ho an'ny omda toizantsika ny fotoana ny fampahalalam-baovao ny ako ny gazety nivoaka tamin'ity andro ny zoma faharoambin'ny folo ny volana aprily ity saika manabaribary eo amin'ny page voalohany ny tontolo politika ireo gazety fivoaka isan'andro ihany koa ny fahatongavany ilay mpilalao sary mihetsika kalaza eo amin'ny tontolo izay rehetra izay misy ihany koa ny filazana ny tontolo ny fanatanjahantena izay ho tanterahana amin'ity androany ity hoaratsika izay gazety nivoaka androany izay eo amin'ny microny Aldo Rakotoarlala. Ireo vaovao misongadina gazety voaray teto amin'ny radio télé nakay tamin'ity andro ny zoma ity gazety taratra avy hatrany no anomboantsika izany pejy fahatelo enjena araky ny lalàna iamafy ny sazy ho an'ireo mpanondrana olona ny velany pejy faharoa ankasiny tratra ireo andenjolam-panafika sady mpanolana mbola ao amin'ny pejy faharoa hatrany gadra nandosotra tany maro antsetra efatra voasambotra maty ny fitsaram-bahoaka ny iray ao amin'ny pejy faharoa folo famitana ny rovana Antananarivo natomboka tamin'ny Besakana tsy maintsy vita ny 24 ao amin'ny pejy faharoa ministera ny fiarovam-pirenena voatendry Hossein Gamma ny jeneraly Rakotonirina Théophile Justin pejy faharoa ministry ny fitsarana tsy voatery arahana ny baiko anozetsika azy ny gazety Inona ny vaovao ao amin'ny pejy faharoa sy pejy fahavalo filoha Andry Rajoelina nametraka ny andry fanorenana ny lapany Besakana pejy fahafito fanafiana mitambasy tao an-dotam-penaka nofatorany Rejula ny tompony trano nisy tovavy voaolana pejy fahaefatra favakisa ny fonja ny maro antsetra nisy nitandrevaka ny mpandrarany fonja
pejy fahadimy fanoizana ny fanarenana ny rovan'ny Antananarivo tsy maintsy vitaina meloha ny taona 24 pejy faharoa Belala Jean-Yves Evariste voatendry hotale général ny ORTM anoizatsika azy ny gazety Tia Tandrazana pejy fahatelo fampizaliana malagasy any Koweït nahoana no tsy samitory ny fanjakana mametra-panontaniana ny gazety pejy fahenina fonja vaky tany Maroantsetra nivadika ho fitsaram-bahoaka enjana pejy faefatra tovavy hita faty teny Ambohimanga ny sakaizany ihany no namono azy pejy faharoa faritra aloatra mangoro tena mbola toteny Imar Karavalomanana pejy faefatra commune n'Antananarivo renivohitra andamina sy anadio ireo toeram-pivarotana rehetra ao amin'ny pejy faefatra rova Manjakamiadana ho vita afaka heritaona ny asa fanarenana vaovao ara-panatanjahantena kosa amin'ny pejy fahavalo basketball hiverne indray ny jump amaranantsika azy ny gazety Marikoditra pejy vavalo sendikany ny fananantany sy fandrefesan-tany nandalo ny mpamono afo ao amin'ny pejy fahafito fohy be fitsarana fiarakodia tsy ekena ireo fiara tsy tomombana ao amin'ny pejy faefatra fanamboarana ny rovana Antananarivo hivaingana amin'izay ny setroka pejy fahavalo kolotsaina sy arem-bako azo atao fotom-pivelomana ao amin'ny pejy fahenina kotrany vaovao ny sport miaraka amin'ny le buteur mbola ao amin'ny pejy faefatra trany famatsiana varomora itoy aorian'ny fafito amby 20 volana May ve mametra-panontaniana ny gazety makasika ny fanamboarana ny lalana Ambilobe Voemar fa fandradroelona ireo sary ratsy ao amin'ny pejy fafito no ahitana izany izay ny maresaka angazety nivoaka tamin'ity andro ny zoma faharoambin'ny ny volana aprila ity fahaverina vakina aminao indray ny filazana voaray eto ampelantanana amin'izao atoandro izao ilazana isika izay mety nahita carte bancaire mavomavo izay latsaka tao anatin'ny bajajy teo anelanela ny Mahajangabe sy abattoir manga ary mabibikely ka iangavina isika izay mety nahita io carte bancaire io mba iantso mivantana ny laran'ny telefone na 033 68 627 84 na 032 42 076 10 na iantso mivantana na anantona mivantana ihany koa aty amin'ny RTN tsara mandroso ambony omena valisoa 20,000 ariary izay nahita izany ary tsy misy arakaraka izay ny filazana fa mbola misy ihany koa ny filazana amin'ny teknisiana ao ambadika ao aratsika avetrany ary amin'ny alalehibe no ilazana ianareo fa ny avamalalanay ahosy tombozara Stefano Marcelus di Stefa dia natsony iray ody any amin'ny rehefa ny vahiny 20 taona teto tany manao ny filazana ny reine tombozara Marcelin izay gendarme retraité ny reniny Rasoanjara Marie Laurence ny retapo aminy Anisette izay any Mayotte Dolpha Exane izay miasa amin'ny Refco Jasmine Elodie Oderline Philemon ary ny vadiny Pati namela manany tena sy kamboty iray ary ny razana dia retatory ao amin'ny tranony Marvato abattoir eo ambany ny garage Sanatany ka iala rahampitso izay hoentina ody any tanindrazana ankerika antsoi koa mbola ilana tsino an'ireo izay tsy tratranso noho ny afelondrano be loatra hoy ny fianakaviana amin'ny alalehibe no ampandrenesana antsika avana sy tapaka rehetra fa natsony iray ody any aminy Razafin-Drambao Pierre dit Papa Pierre izay chef mécanicien tao amin'ny Sotema teo aloha rehefa ny vahiny 12 taona teto tany manao ny filazana dia ny vadiny Rasoarineve Célestine ireo zanany Andriana Tenaina Tolo-Janahary Pierrot Andria Tahin-Janahary Jean Pierre Raorinirina Jeanne Pierrette ny razana dia ndrasana ao an-tranony ao tsara rano eo ampitany trano président Fokotany koa ity ny solo fampandrenesana ho an'ireo izay tsy tratsanso noho ny afenondrano be loatra
izay ny filazana vao ray fa toizantsika ny fotoana ny fampalalam-baovao candidat solom-bavambahoaka ato amin'ny district ny Mahajanga voalohany imiza any fantatry ny maro amin'ny anarana hoe tsara lambahoany araka izany ny tafamivantana tamin'ny ponina teny amin'ny fokotany ny Tanambao Sotema sy ny fokotany ny Ambohy Mandamina ity candidat solom-bavambahoaka ity tao anatin'izay ihany koa no nambarany tamin'ireo vahoaka amin'ny maha candidat azy izay ny resaka ary ny haino ihany koa ny etaetam-bahoaka ity candidat miza any ity hoaratsika ny fanampanazavana. Tsy niandry ela fa vao nahare ny fitarainan'ireo tanora mpanao fanatanjahanteny ny candidat solom-bavambahoaka ny dikany Mahajanga voalohany Ramatoa Mizany na fantatry ny maro amin'ny hoe tsara lambahoany dia tonga nanamboatra ny terrain ao Antendakely. Efa ela io terrain io no nahitana fahasimbany fa itsara lambahoany no ny terem-panana namboatra izany. Velom-pisaorana avy hatrany ireo tanora ireo tamin'ny fijerena manokana azy ireo. Misaotra amin'ny madama zany fa nanome fasika zany izy anamboarana ny terrain ty. Fa tena taloha zany tena ratsy be le terrain. Fa tena misaotra ny madama tsara lambahoany zany numéro 13 zany nanamboatra ny terrain tena faly be mihitsy mpianatra zany. Mijaly mihitsy zay tamin'ny boty amin'ny terrain ty satria mizay milomay zay mavozovozo. Boko misy lavalava izy ty de jaly zay taminazy ty. Misaotra amin'ny député zany nanome fanampina tamin'ny terrain ty capitation matsara izy zao ty. Voalohany indrindra moa zany misaotra ny Andriamanitra satria totosa tsara le tolona zay mikarakarain'ny madame le député tsara lambahoany zay mitondra ny larana fa 30. Voalohany zany misaotra zay mpikarakara maître Fidy zay makasitraka azy satria tsy vitany izy mbola nanome kopy omby sy ireo maillot sy baolina mbola nasara kianja ka aminay zany ny olona mendrika ary tena manao soa mpiarabelona sy amin'izay tanora ka makasitraka azy zany zay tanora aty amin'ny faritry ny Antsinana. Ny ekipa zany mizara maro be satria aty amin'ny faritry ny Tendakely moa zany efa tsy ny Tendakely Sotema raiky tany malany fa efa era-Mahajanga zany mandray ka ny tournoi moa zany enjena satria ny ouverture moa zany dia hitantsika fa nanomboka niany fahenina ny volana avril dia ny lalao famaranana moa zany any amin'ny fahavalambin'ny folo ny volana mai ka ny effectif zany tena nitoanana kanefa le tanora zany tsy nala elo satria napita jiaby le olona le tanora hoe misy tournoi tsara lambahoany dia 24 zany ny ekipa tokony raisinay kanefa zany natao 12 satria enjeny amin'ny daty zay voalazako teo aloha. Taoriana ny fanamboarana dia nanatanterahana tournoi nampitondraina ny anarana hoe tournoi tsara lambahoany avy hatrany io terrain io ka natomboka tamin'ny fanaovana diabety eny an-tany Malandy ny lalao izay Ramatoa Mizany hatrany no niantoka ny lany rehetra. Ny fanaovana an'le fanamboarana an'le kianja zany dia fampilalaovana ireo ankizy tanora ireo sy ry fanaovana sport ireo mpianatra eto satria ny ankizy zany tsy avela hoe tsy zavatra atao zany fa aloha mba mizavatra atao ohatrany mba andanindra ireo fotoana dia izay ny antonanao fanandrena. Tsy miala ndraikitra ako raha amin'ny tanora satria reny ako fa miandriandry zareo foana rehefa manantona sy manantso ry zareo tsy voatery hoe baolina ihany na baskety ara tsy voatery hoe ina na boulina ara rehefa tonga ry zareo manantso dia tonga zay. Ny tanjona zany dia fampitambarana an'ireo ankizy ireo zany mba hifankatia mba hifanerasera hifanakalotra ikefa amin'ny fahaizana rehetra izay ananandry zareo. Tamin'ity indray mitoraka ity dia ireo tanora no nahazo tombony fa na izany aza nefa mitohitra ny hetsika sosialy ataony Ramatoa Mizany na itsara lambahoany eto amin'ny distrikany Mahajanga voalohany samy azo ny anjarany avokoa ny vahoaka rehetra tsy ankanarvaka. Eo amin'ny tontolon'ny finoana dia misy ny fotoam-pivavahana lehibe izay karakarainy ny hafanahy ny voninahitra eto atapy-tanàna ny Mahajanga ny 17 ny volana aprily ho avy izao eny amin'ny complexe sportif eto atapy-tanàna ny Mahajanga manomboka amin'ny 7 ora maraina. Ao anatin'izay dia hoisy ny vavaka fametrahan-tanana sy ny vavaka ho an'ny tsirairay ao anatiny 17 ny volana aprily eny amin'ny complexe sportif Mahajanga izay horatsika ny fanampanazavana. Miaraba tompoko Pasteur Isidoro Andrianerena. Misy ny hetsika lehibe ataon'Andriamanitra eto amintsika vahoaka ny Mahajanga izay atao etsy amin'ny complexe sportif Ampisikina croisement bloc
ao anatin'io kianja mitafo lehibe io nanaovana an'izany etsika goavana izany izany dia nampitondraina ny lohahevitra hoe loharano vaovao a taranaka vaovao inona le loharano resahako ny fipoiratsika iny atao hoe loharano ilay razambe ny mipoiratsika fianakaviana tsirairay avy iny lay loharano azadino fa mifampiankina tanteraka mifandray tanteraka ny fiainako sy ny fiainan'ireo razambe mipoirako mifampiankina tanteraka ny fiainanao sy ny fiainan'ny razambe ny poiranao arakaraky ny loharano ny evinao ny taranaka mivoaka raha ranomasina ny loharano ny poirana tsy maintsy masina ny rano avoaka atya aorina aty raha mamy ny loharano mipotra aviany dia tsy maintsy mamy ihany koa ny rano mivoaka aty aorina aty zay le hoe arakaraky ny loharano a ny taranaka mivoaka maro amintsika mijery anay amin'izao fotoana izao ny manana razambe ny sara-panambadiana atrany ny sara-panambadiana atrany zay zany lay loharano ny voanao dadabe anao sy bebe anao ny sara-panambadiana tena azo ny anankiray tamin'ny mpiray-tapo tamin'ny mamanao na ny mpiray-tapo tamin'ny papanao zany fa mety tsy nahazo any papanao na mety tsy nahazo any mamanao mety nahazo any koa ny papanao na mety nahazo any mamanao fa rehefa le loharano avy any lay fipoirany ray aman-dreninao avy any a no piatrana ka ohatr' zany dia mahazo aty amin'ny taranaka izany dia zay no mahatonga anareo mahita fisaraha-panambadiana amin'ny mpiray-tapo na dia tsy te hisaraka aza fa misaraka foana raha resaka fianarana no resahantsika misy ny atao hoe fetra eo amin'ny fianarany mety tsy afaka ny ohatran'ny klasy fahamaranana na hoe klasy terminal ny ray aman-dreny tany aloha tany dia ny zanaka aty aoriana aty miady mafy rehefa tonga eo amin'ny klasy fahamaranana io misy indroa na intelo mamerina klasy fa tsy mety tafakatra raha sendra tafakatra aza dia zao tsy tafakatra raha sendra afaka baka aza dia zao tsy tonga any amin'ny université satria misy limite io fianakaviana io le zavatra tany amin'ny loharano ihany no iainany taranaka raha retina ny resahantsika raha misy tension na hafatiny razambe tany aloha tany mety midadilay na midady dia izay tension zany koa no mety nahafatiny papa na mama na mpiray-tapo tamin'ny papa na mama fa rehefa razambe tany zany iny ny atao hoe loharano no tratrany io aretina io dia mipita aty amin'ny taranaka izany ny loharano dia tonga dia ny taranaka tsy maintsy miova loharano ianao raha te anana fiainana vaovao zay no mahatonga anay miteny aminao manao hoe loharano vaovao a taranaka vaovao tsy iza lay loharano resahako aminao fa Jesosy Kristy rehefa tonga eo amin'ny Jesosy Kristy zany ianao dia tahaka ny hazo anankiray raha ny hazo anankiray tsy tianao haniry intsony tsy ny rantsany no tapahanao sy ny fotobeny no kapainao fa raha ny rantsany no tapahanao mbola afaka ny haniry iny raha ny fotobeny no kapainao mbola afaka ny haniry ihany koa iny fa ongotana hatramin'ny fakany mihitsy ny hazo dia mamboly hazo vaovao ao amin'ilay toerana nisy ilay hazo teo aloha dia tahaka zany tsika tsy maintsy miongotra avy amin'ilay fakany misy atsika mihitsysika zay ny atao hoe za tsy miteny aminao hoe ary io ny havanao sanatry hitoko tsy zay fa mila isika miorona ao amin'ny Kristy Jesosy dia ilay faka ao amin'ny Kristy Jesosy amin'izay izay no mikorina amintsika manomboka eo dia ahita fiainana vaovao atsika alahoery sabotsy 7 aprily 27 avril ao amin'ny complexe sportif Piskina croisement bloc ao no anaovantsika an'izay etsika lehibe ataon'Andriamanitra izay tsy ataony fiangonana fanay ny voninahitra fa ataon'Andriamanitra io etsika lehibe io fa zay mpiara-miasa fotsiny ho hitantsika zany hoe etsika Andriamanitra izany move of God ho hitantsika zany hoe manahoana Andriamanitra rehefa mietsika hovainy ny zava-misy hovainy ny tantara ny taranaka ao manomboka eo dia taranaka vaovao ikoriana ny fahasoavan'Andriamanitra io fotoana io dia manomboka amin'ny 7 maraina amin'ny complexe sportif Piskina gymnase le vaovao croisement bloc andao sika ho andry
aza atao sakana ny anara-piangonana, aza atao sakana ny fikambanana maro samihafa zay misy anao, fa misokatra ho atsika rehetra eto Mahajanga ity fotoana lehibe ity anampy anao izay amin'izay hery nomena Andriamanitra anay amin'ny fatakarana anananay. Tahina Andriamanitra loharano vaovao taranaka vaovao. Aza diso anjara fahasoavana. Veloma. Izay ny fanazavana no entiny lehilahin'Andriamanitra Pasteur Isidore ho an'ny pon'ny Mahajanga. Fa ny vaovao nasionaly kosa dia nandritra ny filakevitry ny ministra no nafantarana fa wisy ny fanaramaso ary hamafisina ny fampiarana lalàna ho an'ireo izay tompona andraikitra amin'ny fanondranana olona antsokosoko any ivelany Madagasikara. Izy ireo ihany koa no miantoka ny fandaniana sy ny fanonerana ny vola ny tampikarama izay tsy azony ireny olona ireny tamin'ny toeram-piasany. Afaka mifamezivezy anefa ao anatin'izany ireo olona izay manana taratasy mazava sy ara-dalàna na eto Madagasikara na any ivelany Madagasikara. Hoarantsika ny fanampanazavana. Tapaka nandritra ny filan-kevitry ny ministra fa hiamafy ny sazy azony ireo manondrana antsokosoko ireo mpiasa malagasy mankany ivelany, ary izy ireo ihany koa no andoha ny fandaniana rehetra tamin'ny fampiodiana ireo teratany malagasy ireo sy andoha ny tambikarama izay tsy voarainy. Enjehina araka ny lalàna velona ireo mpanondrana sy ireo nahatonga ny fandefasana ireo vehivavy malagasy miasa any ivelany manana olana sy mijaly. Wisy ihany koa ny fanaramaso manokana ho an'ireo toerana fanondranana ireo vehivavy malagasy hiasa any ivelany ireo. Aramaso akaiky ihany koa ny fivoahany eny amin'ny seranam-piaramanidina mampitohy ny Madagasikara sy firenena maro izay tsy afaka andehanany ireo teratany malagasy ila ravinahitra. Wisy ihany koa ny laharan-taroby manokana entina ahafahan'ny rehetra mifandray mivantana amin'ny tompon'andraikitra manoloana ny kolikoly fanakanana tsy amin'ny antony atao amin'ireo teratany malagasy miditra sy mivoaka eny amin'ny seranam-piaramanidina. Ireo mpiasa malagasy manana taratasy mazava sy ara-dalàna izay efa miasa any ivelany kosa dia afaka mivezivezy malalaka eto an-tanindrazana. Wisy ny fanentanana sy ny fampatsiahivana ary fampahafantarana ataony ireo ministra voakasika mikasika ny fepetra takina ho an'ireo teratany malagasy ila ravinahitra sy asa any ivelany Madagasikara. Averina vakina amintsika indray ny filazana voaray eto am-pelantanana amin'izao atoandro izao. Ilazana isika rehetra izay mety nahita carte bancaire mavomavo izay latsaka tao anatin'ny bajajy teo anelanelany Mahajanga be sy abattoir manga ary mabibokely, ka iangaviana isika izay mety mahita izany mba hiantso ny laharana 033 68 627 84 eo ihany koa ny 032 42 076 10 na ihany koa anatitra izany mivantana aty amin'ny RTN Fokotany Tsaramandroso ambony omena valisoa 20,000 ariary na 2,000 ariary izay mahita izany ary tsy misy ny arakaraka. Toizantsika vetivety ny filazana ambadika ao iarahantsika amin'ny teknisiana. Amin'ny alalehibe no ilazana ianareo fa ny ava-malalanay Aosy Tombozara Stefano Marcelus Di Stefa dia natsony iray ody any amin'ny rehefa ny vahiny 20 taona teto tany. Manao ny filazana ny reine Tombozara Marcelin izay gendarme retraité, ny reniny Rasoanjara Marie Laurence, ny retapo aminy Anisette izay any Mayotte, Dolpha Exane izay miasa amin'ny Refco, Jasmine, Elodie, Oderline, Philemone ary ny vadiny Pati. Namela manantena sy kamboty iray ary ny razana dia retatory ao amin'ny tranony Marvato Abattoir eo ambanin'ny garage Sanatany ka hiala rahampitso izay hoentina ody any tanindrazana ankerika Antsoi. Koa mbola ilana tsiny ho an'ireo izay tsy tratranso noho ny afelondrano be loatra hoy ny fianakaviana. Amin'ny alalehibe no ampandrenesana antsika avana sy tapaka rehetra fa natsony iray ody any aminy Razafin-Drambao Pierre Di Papa Pierre izay chef mécanicien tao amin'ny Sotema teo aloha rehefa ny vahiny 12 taona teto tany. Manao ny filazana dia ny vadiny Rasoarneve Celestine, ireo zanany Andrianatenaina Tolo-Janahary Pierrot, Andriatahin-Janahary Jean-Pierre, Raorinirina Jeanne Pierrette. Ny razana dia ndrasana ao an-tranony ao Tsararano eo ampitany trano président Fokotany. Koa ity ny solo fampandrenesana ho an'ireo izay tsy tratranso noho ny afenondrano be loatra.
vaovao indray mbava kosa no omeko anao amin'izao fotoana izao androany zoma faharoambin'ny folo ny volana aprily amin'ny 6 ora eto Madagasikara no anaovana ny antsapaka na ny tirage-au-sort ho an'ny isam-bondrona ho an'ny kanina ho an'ny titaona 7 sy 10 ity firenena 4 no mandray anjara ao anatiny izay kanina izay ary tafitra ao anatin'izany isika malagasy izay ny bariany Madagasikara no anarana mitondra sy solotena ny Madagasikara any Egypta izay ny faraka amropolo ny volana jiona hatramin'ny fasivy folo ny volana jolay 2024 no hanatanterahana ny kanina any Egypta kanina faharoa amin'ny 30 androany izany amin'ny 6 ora eto Madagasikara no hanaovana ny antsapaka izay afana ihany koa ny mahafantatra ny iray vondrona amin'ny bariany Madagasikara horatsika ihany koa ny vaovao iraisam-pirenena iaratsika amin'ny Aldo Rakoto Arlala. Nahato amin'ny asa ny filopirenena any Soudan i Omar El Bashir araka ny fanambarana navoaka ny ministra ny fiarovam-pirenena ny andro ny alakamisy ariva teo. Ny filan-kevitry ny tafika any Soudan no hitantana vonjomaika ny firenena sy ny raharaham-panjakana rehetra. Napetraka ny état d'urgence any an-toerana atao anatin'ny 3 volana izay mandrara ny tsy fahazona manao fihetsiketsehana ao anatin'ny fotoana io. Na izany aza dia naneo ny afaliany ireo mponina rehetra tamin'ny alalan'ny ity fanapahan-kevitra ity. Tao amin'ny renivohitra Soudan no nahitana ny fihetsiketsehana maro indrindra tato anatin'ny efa-bolana izay hatramin'izao fanesorana ny filopirenena izao. Ny filoha Omar El Bashir tonga teo amin'ny fitondrana tamin'ny alalan'ny fanonganam-panjakana tany amin'ny taona 7 tato anatin'ny folo taona izay dia nisy ny fanenjehana azy eo anivon'ny fitsarana iraisam-pirenena noho ny ady izay niseho tany Darfour ka nafatesana olona amam-polona. Noho ny etsiboaka ny amafy tany Soudan dia niaradia amin'izy ireo ny tafika rehetra ka namoaka ny fanambarana ho fampiatona ny filopirenena amin'ny asany. Miisa 90 mahery ireo mpifindra-monina izay tavela amin'ny sambony ONG CAES any ampovoan-dranomasina. Tsy mahasana ny fandraisana azy rehetra ireo nefa ity sambo ity hany ka misedra fahaseranana amin'ny fandraisana ireo mpifindra-monina miaraka amin'ny mpiasa ao anatin'ilay sambo. Tsy misy amin'ireo firenena eny amin'ny manodidina no afaka manaiky ny idiran'ilay sambo ao amin'ny toeram-piatsonana any amin'ny seranatsambo izay misy azy. Vehivavy nigériana iray mitondra voka no voatery nafindra aingana ny ala tamin'ilay sambo noho ny antony ara-pahasalamana. Efa amampolo ny ireo mpifindra-monina izay avotra soamantsara tamin'ny alalan'ity sambo ity eny ampovoan-dranomasina. Iny ihany koa tompoko lasy tompoko vavy no namarana ny fotoanany fampahalalam-baovao tamin'ity atoandro ity hisaoraka anao any tokantrano any hinanjo sy nanaraka hatramin'ny farany ny fotoanany fampahalalam-baovao hisaorana ihany koa ireo namana mpanao gazety sy ireo teknisianina izay manao ny entso zavatra nahandro na masaka ny vaovao tamin'ity atoandro ity ny tena kosa mametraka ny veloma mandrapitafa ho antsika rehetra any tokantrano any. Veloma tompoko. Mama Events manolotra ho antsika ny 13 sy 14 avril. Ampisomantsika eto Majunga isiska. Quelle valeur ni jintel kasale gawe siska samba eto amintsika aza misalasala fa izy fizaragna bandomena ho antsika tsiabo sagnano avy zegny baka ny fombany karieta mojo fa resadraha amin'ny tanàna. Katsiniky mahetsiry ny ambiance mafana anao koa tsiniky nahita somany siska ka tongava jiaby io ny belle bavata au restaurant La Promenade en bord le samedi 13 avril à 21h. Ticket d'entrée 10 000 ariary. C'est une spectacle mafana au Bansan Toilasa ny amin'ny dimanche 14 avril à 16h. Ticket d'entrée 4 000 ariary. Animateur DJ Sniper de Madagascar. Réservation 30 000 ariary au 033 85 970 03. Pierre Amias, Dr Bar, partenaire média M3 TV FM, RTN, Viva. Organisateur Gong Avantanan. Tournée Salegawe à Tiamajunga, Miel Kamni Mamawe, Siska.
Majanga, Bijoutier Sadek Majanga et DJ Sniper de Madagascar. Manoudrachka Jobet Majanga, grand retour général degré. Amnouza fidèles, samedi 20 avril à partir de 21h au Julien ex-Baronné Bon-Blanc. À ton téléphone Majanga Nera, Iscotis Réseau, à Pouda Villa Baba, par 5 000 lariari. Soirée discothèque show live avec Général Degré. Au programme, Zemangang Mahemira et le Général Degré. Mazuluka Bokam DJ Sniper de Madagascar. Anokotia vocation comme New, Eva Tsulumbelo Velunsun Baba. Au platine, Sagar Nambiance et de Majanga Baba. DJ Sniper de Madagascar. L'expérience qui fait la différence. Invité spécial, DJ Doki, DJ Jaya DMC. Sponsor, Bijoutier Sadek, Majanga. Partenaire média, RTN Majanga. M3 TV, Jok Benjamin Brochette, Amchirama. Pour une ambiance à loin du départ. Niara comme Général Degré Baba. Si à Majanga, quoi Général Degré. Ratsam Tongo Avkoua. Ken Tungava Maro Tikafaka par l'ambiance, tu m'as évalué. A DJ Sniper de Madagascar nan'olotra anao teo atranombarotra mini prix eo ampitany CSP Mabib mivarotra kojakoja ao tokantrano sy ireo fourniture scolaire. Cours CPE nanolotra ho anao teo.